Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 2 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 3 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Aoka mba ho mailo hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana ho anareo eny amin'ny morontsiraka eny. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora amin'ny tendrony avaratra. Hadim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, Anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Ho an'i Mahanoro, hatrany Taolagnaro, Anorana tandrifin-drahona matevina, mety ho arahan-kotroka indraindray. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, 28 kilometatra isan'ora kosa indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Ho an'i Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie, Anorana tandrifin-drahona matevina, mety arahan-kotroka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,6 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona malefaka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,3 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko mety ho lalovana tandrifin-drahona malefaka any atsimo Morondava. Hihelina any avaratra ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, hitsoka avy andrefana kosa avy eo ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 6.6 hatramin'ny 1,1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, Anorana tandrifin-drahona vitsy arahan-kotroka. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny 6.6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorana tandrifin-drahona vitsy arahan-kotroka. Ho avy andrefana na hiovaova ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja dia latsaky ny 6.6 metatra.